Rany vavofarany voaray mpianatra telo moa no voasambotra tamin'ilay korotana nisy tetsy ampefilony maraina teo. Naratra vokatra ity sakoroka ity I randrianantenaina Erika filohan'ny mpianatra ary nitantara ny fizotran'ny hetsika moa ny tenany Norbert Akotomalala. Voalohany a dia vitsisy mpanao vety ny hitanay a dia nivoaka kely tao vavahady teo izay a dia somary natao hita mihitsy zany ireo izay fa tena romotra dia niantso mihitsy izay a hoe isy mpanao vety marobe mahitanay hoe tena fa romotra izay a dia somary nibloqena kely circulation dia rehefa avy eo moa izay zay rehefa hitany hoe natao avoaka ny zavatra izay dia niverina izay naka aty asiana amin'ny ancienne école avy eo dia teo amin'ny fiverina ancienne école amin'izay izy avy eo a nandefa ny rehefa hoe izay zany mipetraka ny tongona kely teo mipetraka fotsiny zay teo tsy naninona tsy nany mazavatra nefa mipetraka fotsiny nandefa bomba ny avenin'ny force dia nitsokany iny izay avy eo a ady misotona mpianatra izy dia nisy mpianatra anay efa telo zao lasany zareo any dia nisy mpianatra resaka lasa zao teo a dia nakany mpianatra izy za dia teo fakana mpianatra avy eo nisy fanosena avy any a dia za naka mpianatra dia voatosika zay avy eo dia voadona tamin'ny teo amin'ny poteau teo amin'nyrina teo a dia nizay navontiky lohaty teo taony amin'ilay mpianatra namanay voasambotra dia lana izy fa izy hianatra izy ny ampianatra dia hianatra izy ny sy nangalatra akoriny fa ilaina izy inona zao taratasy protocole d'accord le tele protocole d'accord tamin'ny 2018 fa le ataonyzareo aiza le namanareo zany dia tsy fantatra aiza le izy fa zay zao resaka amin'zareo zay fanarana io siny efatra mihitsy ny io siny any dia rasiny mena tamin'izany fotoana zany 60 titres.